izay ny taranja basketball fa ivadika eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra indray isika manomboka eto mitohy ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny ligna Analamanga tsy dia misy fiovana firy aloha amin'izao fetomboan'ny fidinana faharoa izao. Mbola mitarika tokoa ny ekipan'ny Saint Michel eo amin'izay fifaninana izay taorianan'ny andro fahafolo antanterahana hatamin'ity faran'ny herinandro ity. Ny ekipan'ny IFC noresiny ary sy androany tamin'ny saha telo no iray. Tsy nahavita ny valy faty no eritreretiny nataony tamin'ny ekipan'ny Saint Michel taorian'ny fareseny ronoray tamin'ny andro fahasivy ny ekipan'ny IFC. Mbola lavin'ny ekipana parobe tamin'ny satelo no ray tokoa mantsy izy ireo hitolakandrio tetsy amin'ny kianjany Mahamasina. Ny alohan'ny fialatsasatra dia vantakatra tamin'ny isa roanoatra ahany Saint Michel itsiresy no nanokatra nisa tao amin'ny hitra fahafitambinifolo. Nampian'ny gladison tamin'ny alalan'ny penalty izany folo minitra tao aoriana izay rehefa anaovana fahadisoana i Michel mpiandry tsatokazon'ny IFC. Fitirina faharoa dia niezaka ny nanindry ny ekipan'ny kominatanarivo renivohitra rehefa nylalao folo teny ambony kianja. Ny ekipan'ny Saint Michel taorianany karatra mena azony bila teo amin'ny hitra fahadimby efapolo. Nisy vokan'izany sy amin'ny hitra fahafitopolo rehefa natafiditra baolina ho an'ny ekipan'ny Innocent. Ny foty tamin'ny torimaso indray avy eo ny ekipana barbe ka nyverina nanindry indray mbola natafiditra ny baolina fahatelo azy ireo indray gladison teo amin'ny hitra fahavalo amby fitopolo. Taorianan'io fandresena azon'io dia mbola voatazona ekipan'ny Masindahatra ny larana voalohan'ny vonjimaiky amin'n'ity fifaninan'ny eto Analamanga ity toraka izany ihany koa. Teo amin'ny lalao voalohany natao tetsy Mahamasina dia resy ny ekipan'ny tanana formation tamin'nyisa ronohatra ny ekipan'ny Ezami. Raha ho an'ny vokatra hafa indray tany Carion dia ny United FC natolotrika ny Hikosoa tamin'nyisa efatra no roa tamin'nyisa ronohatra no andresen'ny Vestatima ny Kospen ary tamin'nyisa iray noohatra no nandavoan'ny Aisa Dema ny Ajesaia. Avy hatrany dia hitoka hitra amin'ny andro faraika ambin'ny folo indray ny fifaninanana amin'ny alaka misy ho avy izao.